mahafaly ny radio madagasikara ny manolotra ho anao mandritry ty herinandro ity. poizina tantara mitoy nosoratany André Mahefa Michel. ireo anome aina amin'ny tantara: Lucia, Daniela, Sophie, Alain. nandray feo Antonio Rassamulson. Manatotosa, Sophie Ravelmanatso. Ezakiny idirantsika sindria amin'reto olona fanisika be reto mihitsy. Aleo aloha ky miandry dia rehefa misavy ireo vao mijery ka tsy savy zany na ho ariva eto aza ny andro nge dia ahoana azy ny atao e. Donc isisika ka ndao azy dia ry amin'ny havanany iry zany ny isisika sa eto fa angamo tsy mitovy andro eo e. Andao hoe ry fa eny vitsivitsy kokoa. Ndrasoloro mioty ohatran'ny valim-panadinana samy hafa mihitsy angeka ireo e. Jerefa izay avy mijery avelo dia mifindry ery avy eo. Marina kisa zany. Ito angamba ky valina BPC dia rirary seconde marina. Aleo tonga dia eto no sisika voalohana zany ka. Ary aleo indri aloha dia somary atosika vatoariny eo ale. Mitandrima ihany na dia zany aza. So sanatria manjery ka voaoson'ny olona voatosika marina kay mioty fa izy ndry teo e. Tonga kety jiroro mora tsy afaka mandrosotsony efa voatosika ao fa jereko milamato ary e. Aloha ka malaladalaka dia any miandry amin'ora ka iny misy fa nivoaka. Aloha tompo fa efa merikerika mitady alantsiny zany. Mioty afaka kitsika zany ve e afaka tsika rova misotra n'Andriamanitra andao ndray jery eny amin'ny seconde any eto vitsivitsy ny olona fa aleo miala misisika amin'izay ndao ako zay ro vinanky voasesy ireo anarana be dia be ireo le tetsy mba par ordre alphabétique sady nandisaka ny centre d'examen dia mora nijereny ty zany par ordre de mérite le miora io amin'ny voalohany indrindro ny anarandry aiza io e ramanantso io efa telo kokiny andria oe faly be mioty zakoky faly be misotra an'Andriamanitra ary andao amin'izay voaka ato anaty olonatoka ndao e. Tadidinao ferimbelony numéro d'inscription ny miora tamin'ny nanala fanadinana? Tena tsy tadidiko a fa ataonao inona? Anontaniako amin'ny telefona hoe afaka ve izy sa tsy? Angamo tsy efa lasa nijery any izy sy mioty efa lasa ny izy fa mba te halala mialoha fotsiny aho. Mandrasa tantana rereniny fefa ho avy reo zay to tsy ho androko mihitsika sady eny koa ve zao tsy misisika be mety ariva be reny vao tafaveriny eo. Ay dia tadavo any anaty convocation any any ary zaniko. Ay marina zany. Aiza nefa zao no mety ahitako niny le trosiny entiny tamin'ny fanadinana iny tadiaviny. Marina tokoa zany. To ao ambony ka ambony latabatra ao angamba izay raha tsy diso fa tia tokoa eto ka. Aleo tonga dia alefako message. Io afaka ny zanako rambelo zany ve ndray avy io jereo ty message ty. Aiza hoe io félicitations Ramanatso miora. Ay misaotra n'Andriamanitra. Rariny kosa aloha izy raha afaka fa ahoana ry olona ka miora nge mahasory foana hatramin'izay ka tsy izay mahay no afaka fa izay mahay manaly ianao koa dada sy mama arabaina zany zanako sany ary arabaina retsy dia tongava amin'ny ambony indrindra za nge voalohany teto amin'ny district ary dada sy mama anako
avy aloha roako mihitsy zany zanako zany ary neny afaka sa hoana afaka izy ka izy indray fa telo tsara kosy zany fa izy raha mampalahelo kely fa maninona ke mety tsy afaka hianatra tsony arony izy fa nahoana retsy ka tsy araka mamantsonony e izy raha notomamy be tamin'izay roa vavinody teoko zany ve zao e eto aty amintsika izy raha pitso atoandro a ina re sady mba miara manao fety kely ato an-trano sika efa mianaka raha mpitso e za koa mantsy tsy miasa raha teo ay faly mihitsy azy zany efa lasa naka mioty angamy ora teo ie ko tsy fiverina azy izy zay ae zao e aleo eto atsika ny vola hidira mioty eny amin'ny lise fa mampalahelo raha hijanona hianatra sahady izy ka voasaika n'olo-kevitra an'izany aminao mihitsy ange e ny anao moa zany ny tonga loko sady mba misy namana koa miora amin'izay zany mihitsy sady mioty ange tena mahay izy aloha izy koa mazoto mianatra raha teo dia aleo fiditsika daholo koa ny fitaovany ray zany ie tena mety mihitsy zany ry oly a nde hikarakara sakafo any an-dakozia aloha fa zay zany eny zay zany tonga zay dada manahoany dada mbio salama retsy a dia arabaina alondry e misaotra tompoko ary lasa ny atsena nga mama sa efa avy ny atsena izy ka mikarakara ao an-dakozia ao ary aleo aloha zay hoany e manahoany mama miora salama tsara kia arabaina aloha fa afa-panadinana somatsary miody misaotra tompoko fa inona avy reto sakafo be dia be karakaray mamy reny zavatra kely ireo veky dia ho betsaka fetinareo sy miody androany dia mba netsena voamaraina dia inona ary zany ny azo mianam-pihinanao e efa tonga ety ihany nareo rovavy dia zao ary toizo reto fandehanao zavatra vetivety any anefitra mandeana tsy amin'izay reninao ry miora mama avy amin'izay ve fa vonina ny sakafo e tonga dia mihinanako io nareo fa mbola manao zavatra vetivety mbola manao zavatra hony izy ry dada fa tonga dia afaka mihinantsika finona hony ny ataony ao retsy a tsy haiko fa milalao finday ao ambony fandrinao ary iziko ay dia ao are maza ho toerana amin'izay ataovy mivavaka ary miora fa tena efa nona mihitsy koa zany iary hivavaka ary sika amin'ny anaran'iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen andriamanitra tsofrano izay sy ny sakafo hoaninay ta io izay nikarakara ary ampianaro izay fampizara amin'ny anaran'iray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen dia mazotoa dia aza mihafahafa ary mioty misaotra tompoko mazotoa kiry mioty mazotoa maina daholo sady milina ihany tsika no miresaka dia hianatra eny amin'ny lise amin'izay zany nareo miraha vavy efa betsaka kosa angeza ary dady izay taona ny diavina teny amin'ny CEG zay fa efa miadana aloha nareo ankehitriny ka miadana amin'inona indray akaiky toeram-pianarana ka mbola dia tongotra adiny ray latsaka miala eto amintsika nge makeny ampangabe dady zay adiny ray latsaka ve retsy zay aza teny ambotro manjaka ny azakazaka taloha dia mody isan'andro sa nanofatra ny tena mody isan'andro mihitsy ka io very dada tsy ho dia tongotra adiny rora kely indrindra anoany mihitsy fa vitanay adiny ray sasana izy tamin'izany dia ahoana ary dada miora zany rehefa fahavaratra ino ny tena raharafindrivy ahoany tsy maintsy miodina ny ampangabe rehefa difotra ny barazy ko tsy tara foana aveo nareo tamin'izany zay avy lavitra aloha tsy tara zany mihitsy ny ankizy teny amin'ny manodidina ny sekoly ny tara foana ka tsy amin'ny efatra maraina zany dia miala tira miditra amin'ny fito rehefa manodidina ny ampangabe zany mihitsy ka amin'izay indray nikahe maraina sy hariva entina ny sakafo atoandro atao anaty kitapo ny imperméable mio manginy fotsiny tatarena izy zany ka mora ry dada miorako zany angeny olazako aminareo teo hoe miadana ho anareo ankizy ankehitriny efa nampanantonina anareo ny sekody
fa avadika ny tafary dada hoe ahoana ry ora inona zao ny famezana omenareo sy mamamy zao fa fahako fanadinan'izao ka tena mbola tsy nieritreritra n'izany mihitsy zay ry miora dada kosa e tena marina e finina aloha nefa nieritrretinao e vidiny dada nefa zay zavatra tiako la zao fa vidiko raha mbola takatry ny volako e ay mba vidian'ny telefonina ohatran'le amin'ny mamy iny ary dada ohatray fa ataonao inona sady anefa zany e ka mba te anana fa ny ankizy niarany anatra taminay eny nanana daholo e sady ilaiko amin'ny fianarana koa nge le izy ry dada e eny ary aleo fa iantso any dadafarinareo a dia izy no asaina mividy oe izy mantsy no mahay mividiny tsara sy ny marika tena izy amin'ireny merci dada tsisy fisaorana retsy a sambatro miora raha mbola teo mantsy dada ary tao mangingina ho a mioty zany e ka tsy hitako tsinona izay tenenina fa zao ry mioty a eny tompoko efa mifampidinika izay mivady fa iantoanay daholo ny fitaovana sy ny vola rehetra hianaranao eny amin'ny lycée zany ve hay misaotra indrindra tompo tsisy fisaorana ho afa ndriko sady tsy misy namana koa nge ara hijanona hianatra sahady ndry e misy azy angamba ny afalianendra maheno an'izany dia toy izy foana ny finamananareo mirahavavy e mahaiza mifandevitra dia mahaiza mifampianatra ihany koa zany no hitako fa tena nahombiazanareo tamin'ny fanadinana teo eny tompo misaotra betsaka ry dada falany zanako hoe faly be afa amin'le hika fara mihitsy ny vidiny dada fara dia mahaiza manararoatra anaka efa maro mantsy ny karaza-pahalalana azo tovozina amin'izy ireny eny rery dada tandreny fotsiny so miankindolo ohatraohatra ny reninao a iny nenineny kosa nge iny mba fanalan'androny e na zany aza ry miora tsy atoandro tsy alina fa dia iny foana aiza kosa e raha saina misafidy angamba izy hoe iza ny tianao zasa ny finday azo antoka fa tsy safidy amihitsy ny reninao ay mampitalaka na minjahatra kosa ianao raha izany ry dada ka zay finday ve dia atakaliny anao vany adefy mandriny tena marina nge zany ry miory lazaiko aminao fa ny lamosiny nomeny amin'ny manda maraina rehefa varena amin'ny kilalotsipoiny iny izy dia tsy mba teneniny dada amin'izany kosa ary ve izy e manahirana mifampiteny samy lehibe anaka sady tsy te hifamaly a dia aleoko manginaka dia inona fotsiny izany no mampivady anareo raha izany efa tsy vadiny ntsony angamba ny fandraisany ary miora efa nysoloany an'iny finday iny sy izay ao anatiny ao aiza kosa rery dada ilozako aloha ianao anaka fa tara dia mba sasao kely ireo kiraroko ireo azafady fa entoko hivavaka rapitso e eno ry dada sasao dia n'izao sao dia tsy maina eno a tena tsara kosa aloha le finday so ihany fa dada fara no vidy an'ity fa raha dada angamba no vidy an'iny tany a tsotra kely ohatran'le aneny iny no mividiny ay jere fa tsara lavitra no reny alaina amin'ny appareil photo reny mihitsy ny sary avoakany alohaaloha nokatra compte Facebook amin'izay ka iza moa zany zao hoe hito eto ka mendalana iny ihany ny fampiasana azy ity rehefa kitihana matetika non prénom date de naissance numéro dia averin'indroa eto ambany eto izany ny code secret io fa nahazo message atiketo izany ity kodina lefa n'ity raha azoko tsara zay bienvenue zay fa tafiditra sahady loloha tonga dia ampidirina le sary vonalaiko teo ka afaka miajoute namana avy hatrany koa kay a lolo jerena daholo reny namana mpiara-mianatra rehetra manao FB reny e
mbola mando be le kiraro nefa efa omaly maraina no nasaiko ny sasany miora. Miora! Miora! Mbola ty amin'ny dosy ary dada. Aleo kiraro hafa no entina fa tsy. Odio! Ho avy! Ay ve mioty e? Ie, manao ny dada miora. Salama tsara fa misaotra anaka. Mandro soa aloha e. Misaotra tompoko. Efa miomana nga miora? Mbola ao amin'ny dosa izy retsy a. Iny ve ho tafavoaka eto raha tsy afaka atsasakadiny raha ingany indrindra? Zany ve? Mety andry azy angamba ry dada miora. Fa ahoana? Mbola mpianatra katesizy aho mantsy. Ay, tonga dia mandehany ianao raha izany e. Eny ary tompoko. Dia mba ireo tsiny ao amin'ny ora azafady a. Mandehana reto mpandriva hiarany tsy maika eo a. Ariza le niresaka tamin'ny dada teo? Mioto ny saika iantso anao teo e. Mbola mpianatra katesizy hono izy dia tsy nahandry anao. Ay ve? Fa tamin'ny firy moa ry miora vao nisasanao ny kiraroko maly? Ka mbola nandeha niantsena tamin'ile nirahany dady iny dia adiniko no niverina avy any aho. Efa hariva ary vao tsaroko. Niantsena taiza ianao e? Anga moa tsy efa nisy loaka tao ka? Fangaron-doaka ny vidiko tany an-tsena ka. Zao reto kiraro fitondrako miasa reto indray tsy maintsy entina mivavaka. Jerenao angety ilotony. Azafady ry dada fa tena tsy tsaroko ka. Miomany ianao dia andao andefa tary. Ndra setivety ary e. Anga moa tsy ena ritra ny lokanay omaly atoandro e. Ko fangaron-doaka inona zany no vidiny miora tany an-tsena. Saika tratra ny laingako marina. Variana tamin'ile finday teo koa mary dia saika adiniko nanasa an'ile kiraro ny dada. Ndao ary andeha amin'izay e? Io ambony latabatra io ny fiarananao sao adino. Ka mary dada ilonitra an'io ka. Hoatray, fa nanomboka oviana indray ianao ny kamo mitondra firana e. Ka efa misy application firana sy baiboly ato anaty findayako dia kamo hivesatra an'ioko. Dia hifantoka amin'izay fivavahana ve ny saina mampanahinao raha sady mivavaka ny milalao telefona any am-piangonana? Rehefa hirana mamaky soratra masina ihany ange vao sokafana le izy e. Dia vonoina sy ampiretina isaky mihetsika zany. Tsy ho azo ny fakapanahy herika any aminao foana izay mipetraka eo akaikinao raha izany. Maninona ary ny tsy merika ny olona rehefa manokatra baiboly na firanana eo akaikiny e? Samy hafa mihitsy re zany ry miora. Misarika ny maso kokoa ny zavatra mazava. Ono a? Mety hafetena tsy hijery afa-tsy firana sy baiboly ve ianao rehefa any am-piangonana? Fa mety hanokatra inona koa zaho ozy dada ka. Iza mahita? Ny sasany mantsy tsy miala ao anaty telefoninao ny masony sy ny tanany mandritra ny toriteny. Mamo, ahoana kiry miora? Misy cours de danse zair mameny amin'ny commune dia saika anao an'le izy raha velanao a. Nefa atao mbola tsy nahenina nahita petadrindrina amin'izany ange aretsy e. Ka tsy misy petadrindrina mihitsy ny le izy fa publieny ankizy amin'ny Facebook fotsiny e. Manaova rehefa mazoto ndry e. Fa rahoviana hono ny manomboka. Isaky ny alarobia sy sabotsy ary lahady hariva ihany le izy ka. Efa nanomboka tamin'ny heriny ary fa mbola mandray foana hono ry zareoko. Ka iza no namandrimanao an'izany? Za rery ihany aloha ny eto an-tanàna e. Fa tsy mazoto amin'izany angaky iny namandry? Ka mbola tsy niresaka an'izany taminy ako. Ka ohatrina raha hono ny écolage amin'izany? Tsy misy écolage le izy fa droit d'inscription fotsiny ny aloha dia mianatra foana mandritra ny vacances. Tsara kosa zany kio. Ie. Efa andeha mihitsy angandry io zao? Isolo akanjo vetivety fotsiny aho dia andeha. Mandeha anara dia mandalo veto rehefa andeha. Ie, merci mam. Miuty, andraso vetivety kisa. Miora, manahoana ry? Salama tsara kia. Voasaika ho any aminareo mihitsy aho io. Ie, fa misy inona kia? Ary avy taiza koa ndry izany?
Avy nianatra dansa teny amin'ny commune kiza io a. Fa dansinina kizy zany a? Danse de salon. Zany mihitsy zao no nitadiavako andry io. Fa ahoana ry Miora? Tsy misy namana dia saika hitaonandrianao koa raha mazoto. Fa inona avy aloha ny atao amin'izany e? Dia isaky ninona mianatra? Mandihy fotsiny kia. Larobisy sabotsy ary lahady hariva mianatra. Tsy lafo be ve kiny écolage amin'izany a? Za nge tsy manamboly e. Tsy misy écolage zany fa droit fotsiny ka. Etoako daholo raha mazoto ndry. Miora te hianatra fa ahoana indray e? Sady mahafinaritra be kila izy ry mio dia tanora ohatra antsika daholo mianatra ao. Izany ve ki? Le mpampianatra koa bosy kely sady sarika be ko. Jere, avy indry hito izao ny sary natao amin'ny FB. Aiza hoe? Io e. Eny marina kiko. Dia ahoana re? Mazoto ndry? Ny olana angery Miora izako ny sabotsiny aminay manatra zaitra e. Dia tsy maintsy miaraka amin'ny foana. Ka amin'ny hariva ngeky le izy e. Eny e. Fa matetika izay no hariva foana vao tonga fa tonga dia miantsena. Dia ahoana re izany? Ary raha larobisy lahady ihany ary ndry makany e. Makany am-piangonana koa nge andra indray e. Dia tsy misy vakansa mihitsy ve ki izany ny ndry fa rehefa tsy any am-piangonana dia ao an-trano. Toro koa izany ka. Miora aloha ki tiniana amin'ny lamany amin'izany ka. Sady mba te hanampy an'iny araka izay tratran'ny hery kokoa aloha amin'izao vakansa izao e. Rehefa mianatra mantsy sika tsy afaka hanampy azy tsony a. Tena re? Ay, aza malahelo kia. Mbola miaraka foana nge sika rehefa mianatra e. Ary avitaiza ianao io ry Miora? Avy nianatra dansa teny amin'ny tranopokon'olona ary dada. Nianatra dansa? Ie. Fa nanomboka oviana moa nisy an'izany? Nanomboka androany ka. Ay. Ie. Dia isaky ninona ianao mianatra? Larobisy sabotsy ary lahady hariva. Zany ve? Za io nefa vao avy nanontany tery amin'ilay sekoly fampianarana amin'ny teny anglisy tery. Le ny ambomiadana ve? Ie. Misy kory isaky ny alarobisy ny sabotsy ony eny mandritra ny vakansa. Miora, mba tianao kely aloha reto etany reto fa tsy zakako miakatra ny tohatra ka. Ho avy ary mama. Efa ela nga retsy indriny tonga. Voaingana teo ka. Ka nanahoana ny tany retsy? Nafinaritra be ry mama. Zany? Dia izaka iny mampianatra anareo any? Ankizy avy any Antananarivo izy fa manao vakansa eny Antanambao. Maninona raha mihery ianao ry Miora vao manapa-kevitra amin'izany a? Ka efa nihera tamin'ny mama nge ahy e. Tsy tianao anga izy raha mba mahay zavatra toy izany rambelo a. Tsy hoe tsy tiako fa zavatra hafa mihitsy ny tiako ianarana mandritra ny vakansa e. Dia tsy mba hiala sasatra mihitsy kosa ve zany ny sainy fa dia vesarana fianarana foana aminareo. Ka zao ange ny fotoana fahanararotana amin'izany e. Fa nga zany azo terena fotsiny rehefa tsy mazoto ny sainy e. Aleo zany hijanona any ka. Tsy haharesy lahatra anao mihitsy na ho ariva eo aza ny andro maraina. Way le ty famin'iraika ambin'ny folo sasany kay izao. Efa irava izay dada nefa za ty mbola tsy namasaka laoka akory. Lozako nanao jeu teto fotsiny. Tsy maintsy tafakatra ao ambony be ny skoro iny lora riva e. So ihany fa mbola tsy maty ny afo. Lolo atainginengana ny loaka dia miconnecta kely indray rehefa avy eo ka. Atao kelikely rano dia tapohana rehefa ritra amin'izay tsara masaka. Zay. Dia aleo hiconnecta amin'izay fa tsy. Way! Nahazo j'aime dimanjato mahery sahady le sary vao mipublieko any Keo Maraina. Jereo sahady kosa ny commentaire. Ary iza koa ary tony samy tory fitiavana atao anaty commentaire tony.
Mahasositra tsy. Oa, ilay kosa reto kiraro reto izany a. Mahazo ainy ry zao raha ireo ny anaovana manao danse. Reto koa kay misy akanjo miaraka aminy. Tsara be koa izany sady maivamaivana. Miora! Miora! Atraiky. Anakay zara. Miora! Ahoana to? Fa inona izany maimboraingina be izany e? Ohatray man? Vao mitery ambavahady dia efa maheno. Tena may ilay laoka. Finona mahavarinanao ato ry Miora, ha? Misy roman vao ny téléchargeko izay ato anaty telefona ato dia varinana maky an'izay a. Ay, dia ataonao ahoana izany io laoka efa miraiki tamin'ny vilany io? Allo etsena vetivety ary dada. Io ve izao azo hohanina tsony? Ory Miora, efa amin'ny 12 mahery ange izao e. Mbola miasa angato dada rehefa avy eo. Mbola mety tamin'iray afa atody endasina raha misy aoka. Eny ary. Ary nakaiza andelinao ry Miora? Lasa ny ampianaranay izy. Fa efa manompo ny fisoratana anarana? Efa rapitso ary ny farany. Ay, fa tamin'ny firy izy no miala teto no izao mbola tsy tonga foana? Vao lasa kelikely iny dada dia nandeha koa izy. Mety le milahatra mandoha volany amin'ny banky ngamba amin'ny mahela be anazy. Ay, tokoa moa efa any amin'ny banky no aloha ny droit d'inscription. Ie. Andeha ho any amin'ny doso vetivety aloha reto fa mafana loatra izany andro izany ka. Eny ary vita tsara koa ny sakafo mandrakiverinao avy any. Ohatray, fa nakaiza izy mianaka ny toa mihidy daholo ny trano. Efa amin'ny 12 anefa izao. So ihany aloha fa misy lakile aty amiko e. Tena tsy mbola misy laoka masaka koa ato izany. Aleo isola akanjo aloha dia andrehatra afo fa sao dia ho tareto. Eve efa tonga dady? Ie, vao tonga mihitsy io. Fa taiza ianao e? Efa nitondra laoka masaka tany an-tsena fa aza mandrehatra afo tsony e. Miora. Fa inona no tiana ataonao anaka? Fa maninona ary dada? Fa ahoana ny tapahana ilay volonao tsara tarehy teo iny e? Ka mafana be ny andro dia nitapahako. Dia inona koa reny pentina mavomavo hafahafa ataonao amin'ireny e? Lokom-bolo ireny ry dada. Zaho ve dia tianao ry Miora? Sa zao indray ny lamaody? Izany kosa e. Amin'ny manaraka ry Miora, mba miaraha aminay aloha vao manapa-kevitra. Eny rery dada. Ka aiza laoka nentinao fa mandroso ny fotoana e? Ty. Ho tareto indray amantsy. Fa karakaraiko ny sakafonao e. Tsy hihinana ngay ianao ny toa vary iray vilia fotsiny ty loaranao? Anka efa ninana ka. Fa nanomboka oviana indray moa ty mividy laoka masaka any an-tsena ty? Ka taraiko be avy afaka atao amin'ilay mpanao voloko. Dia laoka masaka netiko sao dia tara ianao raha avany vao andrehatra afo. Ianao ty ry Miora? Mazotoa aloha dada fa isaky kely vetivety koa dia andeha ka. Misaotra retsy a. Ay tokoa moa sabotsy androany. Tena niova tanteraka ilay zanako marina. Sa zany tokoa rehefa miala sakana? Aleo aloha sakafo fa sao tareto ka. Efa zatra mihinan-kanina rery koa moa ny tena. Indray mandeha ao anatin'ny herinandro angamba izay telo mianaka no mba tafaraka amin'ny sakafo. Amin'izay indray izay mahalany ny anjarany dia miala toy ny tsy teo. Maika hamonjy ny namany any am-pandrinany angamba ny sasany. Lasa aloha dada fa mazotoa ianao Miora! Miora! Miverena aty aloha ianao a? Tara nge e. Mbola aiza ry trampokon'olona? Zara ve miditra amin'iray mbola tsy miala ato an-trano. Ny ianao amin'iray sasany vonjena dia matahotra no tara sahady. Ka lavitra kosa ngery dada ny eny no neny amin'ny toeram-piasana anareo e. Na sady andoaka sokatra ary ve ianao dia alany adiny iray makeny e. Ka mbola ho any amin'ny namako ange ary dada e.
Zay mbola alehanao tsy raharahako e. Fa ahoana indray moa ty fomba fiakanjo ty? Sa hoe maina ny andro dia ny ampahany amin'ny vatana ihany ny tafindamba? Andeha hianatra dansa kosa ange e. Any amin'ny tranom-pokon'olona ianao no mianatra dansa dia aty an-trano dia efa mivonona amin'ny fitafiana mifanaraka amin'izany. Ka ahoana e? Sa efa nahita ianao hoe olona ho eny amin'ny plazy dia any an-trano no mampiditra maillot de bain? Na olona anao baolina dia any an-trano dia efa manao maillot sy godasy? Tsy mahateny ianao Miora, aza raisinao tsy fitiavana raha sarotiny amin'izany misy sehatra sy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra. Eritrereto tsara izany anaka. Idio tsara io trano io rehefa hiala eo ianao. Yulia! Ahoana Armbelo Tsy kely tsy lehibe fa manata-bava daholo rehefa atsoina. Avy vetivety aloha ianao e. Andraso kely rehefa mbola misy zavatra ataoko vetivety Armbelo Aleo dia za mihitsy no hoany. Odikazo vorona tokoa ka zay manina amin'ny manantona. Dia inona ao anatin'iny finday iny hono izany zavatra tsy azo ampandeferina ataonao izany? Misy olona hivarotra kiraro sy akanjo ireo miresaka amiko e. Sao dia lasa ny olona indray ireo raha tapaka ny resaka aiko. Dia akanjo manendrika Miora sa kiraro hijejojonao hono izy izany e? Hoaka! Miora efa nahazo. Amidinao amin'ny Facebook koa angambe ny zanantsika iny raha izao ny fandehany Aza dia miteniteny foana ange Armbelo Inona raha ny tanjonao amin'ny fampiatahana azy diso tafahoatra loatra io e? Fa mampiantazy ahoana koa moa e? Iza moa ny vidy an'ireny akanjo mila tsy atakona izay takonana anaova Miora reny? Ka reny kosa ange ny tiany sy ny donginy tamiko e. Hitanao zany hoe raha mangataka poizina amin'ny tena zany izy dia omenao koa. Sasanangy samihafa kosa izany Armbelo Zay io ataonao amin'io e. Ianao tokony anjaitra indray no mandrovitra. Ianao antanaina hitarika azy amin'ny lala mahitsy indray no mitondra azy any amin'ny lala malama aso lafaka azy. Fa aso lafaka azy amin'inona koa e? Yulia, mahazo aina ve ianao raha miaraka amin'ny Miora eny an-dalana amin'ireny fitafy anaovany ireny? Maninona moa? Sady anaovany danse de salon koa nge ny vidianana an'ireny. Fa efa anaovany défilé hisariana ny mason'izay mifanena aminy eny an-dalana. Ny maso mijery tsy mitondra mody re Armbelo Zay ianao zay. Sady matoa koa nge ny maso mierikerika zavatra tsara zany no hitany fa tsy zavatra mahasositra Izany mifantsika ao an-tsainareo vehivavy rehefa ao anatin'ireny akanjo miantso lehilahy reny. Handray kosaka izany filazanao azy Armbelo. Mihevitra moa nareo fa manendrika sy maneva anareo ny fitafy eo ankoditrareo matoa mierikerika izay lalovanareo. Finona indray? Zao n'izy Yulia, raha tianao ny tsy aso lafaka an'iny vavitokany ianao iny dia fitafy montina vidiana ho azy fa zay tiany na manendrika azy. Hay ve Miora e? Varandraso kely. Ay e, niova be kindriko. Izaho koa dia hoe niova be Hitako. Fa ahoana aloha no nitapahana ny volondry e? Tena nompoviana koa no nanjarina no sorta fokely ohatr'izao. Fa tsy mety amiko nga kila io. Mety ka. Le volo mila manao fitafy maivamaivana kila fa mandiha. Fe. Fa mialatsiny akery Miora. Tsy afana loatra mihitsy dia tsy mananamandry. Tsy maninona ka. Tena nahoana marina aloha ny tany e. Lay akia. Reny efa nolazaiko andry ireny e. Tanora mitovy firomantsika daholo mianatra ao. Izany ve ty? Ie. Misy vidéo tamin'izay nanao cover atao anaty telefônina ato raha hijery ndry e. Aseho hery Miora. Io e. Aleo tsy valana dia lehibe sy ny zava-tsara. Ireo mpiara-mianatra aminay daholo. Io somary eo aloha io mpampianatra. Ty tena mahafinaritra marina aky izany koa. Le telefônina koa aloha tena raitra dia mivoaka tsara le vidéo e. Misy. Dia ohatr'izao daholo izany no fitafinareo rehefa mandihy. Be lehibe ny vidéo sy ny sary ato fa aleo rehefa mianatra tsika mijery milamina e.
eny marina ki efa hianatra tokoa ka isika. Efa milatsinainy ngy e. Mbola tsy mazoto ngandry e. Mazoto aka fa ho sahirana rery indray zao neny rehefa mianatra isika. Indraindry ndray aman-dreny nge tiala natao hisahirana amina terany. Eny e, fa vadiko kely aloha ny resaka miora. Hoe ahoana ki? Fa taisaka indriny tsy mivavaka indroa lahady izay. Nisy problème kely izay ki tao an-tanàna dia kama. Fa olana inona ki? Loaka izany ho any ka manakorotana saina fotsiny. Azafady ary e. Eo aloha tsika sindrimba hanao selfie kely e. Somary aparitao kely ny volon-drika amin'izay manda tsara. Aza mitapitapy eo ry miora. Milaiko tsy izany a. Tonga dia publieko any amin'ny FB io rariva. So dia masosotra kira misy mahitana sary. Misy an'izany kira mioty a. Zary isan'andro mandefa sary vaovao amin'ny foanako. Zany? Ie. Lozako alohandry e. Amin'ny latsinaindry alaiko any an-trano fa lalaka any. Mandalovany an-trano rapitsona amin'ny sabotsy maka ny fitaovana. Efa mividy mamanao daholo mantsy. Zany very miora? Ie. Aleo aky sabotsy mandalo andra zany a. Dia tonga avy maraina ary fa mbola misy faradoboka taona izay amin'io a. Sady mbola rehevo be koa any amin'izany. Izay fa velomindry e. Veloma kia. Tena niova be miora marina. Na ny fitafiny na ny fiteniny. Eny e, ny fiainany manontolo mihitsy. Dia inona izany nanova azy vetivety tao? Hono ary io efa azonao daholo ve ny fitaovan'izy amin'ny rahavavy? Azoko daholo ka. Dia aterina ny aminy amin'ny mioty sa asaina lainy eto? Aleo asaina lainy ety ka miora fotsiny ny teneniny. Ary manahoana ny fisoratana anarana? Efa milamina daholo re. Fa le nandoha vola tany amin'ny banky no nanahirana ako. Fa ahoana ka? Filaharam-be tahaka n'inona no tao? Amin'izay indray tsy maintsy mandefitra izay andoha vola amin'ny mpianatra. Fa mandefitra ahoana koa kia? Raha misy client tonga haka na anatitra vola dia indray aloha ny raisin'ny banky. Zahany kosa aloha efa fanaovana tsinitsinina mihitsy e. Fa zao ahy e. Misy kantine eny am-pianarandry miora dia nieritreritra aho hoe tsy aleo ve ampidirina izy e. Any amin'ny EPP angeny misy kantine scolaire e. Fa nga misy an'izany koa ny any amin'ny lycée. Ianao koa. Hôtely ange izany le izy ny tena marina e. Izany hoe isam-bolana na isan-kerinandro fotsiny fandoavam-bola fa tsy isaky ny avy mihinana toy ny mahazatra akory. Ohatrany tsy mety ka. Aleo izy mitondra vary andry io le a. Dia ihinana vary mangatsiaka foana zany ny zaza iny. Tsy efa zany moa no nankarary vavony ianao. Hitadiavo an'le lovia mitana hafanana mahatry reny izy dia vita e. Fa inona nefa tsy mampazoto anao amin'le hoe isakafoanana eny am-pianarana e. Mioto ny tsonjovoko a. Aiza no anana ny vola amin'izany e. Izay mba hitohizan'ny fiarahan'izy mirahavavy nefa ny tantsika tamin'ny antoana ny fianarany. Ka tsy aloha ara ve atoantsika koa ny fidirana eo amin'ny kantina raha izay ny olanao e. Tsy ny ray andro na ray volana nge zany ry oly. Ka rehefa natomboka ihany dia aloha tanterahana hatramin'ny farany re rambelo tena tsy mety. Aleo mitondra vary miora dia izay fotsiny. Ka sao dia manahirana antsika koa nge zany e. Fa iza indray moa no tokony hisahirana aminy ry oly a. Olona tsy fantatrao any indray zany no asainao mikarakara ny zanako vavitokana. Manao an'izany daholo ange ny ankizy fa ianao koa. Dia anao inona fotsiny izany ianao e. Fantatra ange fa ny akamonao ifo maraina karakara sakafo azy no mahatonga anao misisika amin'izany e. Miotya! Ho avy akery miora! Bonjour ndry. Salama tsara kia. Fa tsy ao nga mamanareo ny dindriny trano. Lasa nanatitra zaitra izy.
ka raha atoandro be tsika vao tonga dia ahoana izany? Efa misy lakilekiany aminy ary andao amin'izay ary everiny olona fakambana napy raha itaponga amintsika sindria amin'izao hitakiko mitovy kosa nge kitapo sy ny fitafiana anaovantsika mivolontsika ihany ngambany tsy mitovy ary ny tablie andrio atao fokokokoa raha mita amin'ny ahy sady teritery izy izany zao mihitsy kiny abeany sy ny refiny azoko aina manendrika indri kosa aloha le izy zany ve fa eo aloha asiana selfie kely amin'izao kitapo sy tablie mitovy izao eo ary ao e zay mety somary mifamelamosina kely ndraiky dia hita tsara le kitapo zay ary andao andeha amin'izay sotaraka fa inona tokoa moa kiny ataontsika any ampianarana androany fanadiovana fao be dia macemploi du temps fotsiny ngamba dia tokony mbola tsy manao tablie nge atsika raha zany tsy maintsy anaovana foana ny tablie ka izay ny maharona akanjo azy hierovana ny akanjo tsy aloto izany rehefa manadio izany eo ihany fa inona ny hotovizana amin'ny mpianatra rehetra sady ny tablie nge lamba manify sady mora sasany fa rehefa mandeha manalazo miaraka amin'ny namana kosa aloha tsy maintsy esoriny ty tsy tokony ala mihitsy ko raha sanatria misy loza mahazo antsika mantsy dia mora kokoa fiantohana raha manao tablie tsika indrany tsy takatro azy andao malakilaky amin'izay ky sotaraka ka ahoana kia mety afinaritra ihany ve kiry miora ilay hianatra any amin'ny lycée tena mahafinaritra kia sady milamina tsara koa ny efitrano fianarana rehetra trano fianarana vaovao kosa nge io vao 3 taona nge izay misy lycée teto Ampangabe izay aloha ary indri nahazo namana be dia be sahady namana distance fotsiny loha reny fa rehefa elangela ve tsy ho lasa namana fasafasy amin'izay mbola tsy mamaika kilony amin'izany raha amin'izao izany mihitsy kia fianarana aloha izao lahara-pameana izany nge eo fa tsy tiako kosa kila efa tsy mpifehezana misoratra ao anatin'ny carnet de correspondance ka le inona amin'ireo be dia be ireo ny tsy tiandre le nitrikitry amin'ny mpampianatra rehetra nandray atsika iny le hoe tsy maintsy mamono finday rehefa miditra ao ampianarana ve fa inona indray ny mba hananany rehetra fifatohana amin'ny fianarana ngeny mahatonga ny mpampianatra mametraka an'izany kefa tandra vadikoditra amintsika ngeny telefona amin'izao eny fa zavatra mbola azo ampandeferiny izany mihoatra amin'ny fianarana any amin'ny tamy mandrosa ngely mioty efa akavitsiana amin'ny manoratra rehefa mianatra efa telefona sy tablety miasa any amin'ny tany mandrosa izany ry miora mbola tsy takatra ny fahafahamibiditsika izany amin'izao marina aloha izany ny olana ngery miora dia manelingela ny eo akaiky sy ny ray fianarana mihitsy raha misy finday manenona miovotra tampoke fa ohatran'ny sarotra ho an'ny ankizy ihany aloha ny anajan'izany sarotra kosa izany zavatra bitika indrindra ny honan'ny fanajana ny tena sy ny anajana ny hafa izany indri izany mihevitra fa mety ny sazy napetraky ny surveillant amin'izay tratra mamela telefoninao ampianarana normal be loha iny amiko satria indri tsy manana andray aky aizaka itsika ny sakafo tsy aleo ve kiany amin'ile nihinanana tamin'ny herinandro ihany sa hitady toerana hafa aleo any any ary any koky malomaloka sady madio ndao ary fa hono ary mioty hoe ahoana aky tsikaritra lera misevaka hoe nierany boatiny telo za teo ny ankizy sasany aloha na tsikaritra fa izy tsy naharaka so ihany tsika kosa nge mbola vaovao amin'ny daholo normal raha tsy fantany izany mihitsy raha olona efa nifanerasera tamin'ny matetika dia mety ho fantany ihany fa inona tokoa aloha no mivoandry tamin'ny telo be izao ka niantso foana kila mpampianatra dansanay dia tsy maintsy mivoaka fangamony nareo mbola mianatra ihany amin'izao efa tsy mianatra entsony izay ka fa resaka hafa mihitsy ny antsony anaty eo ay ve way mangatsitsika ery izany tsy aleo ve aketo indray sika androany misakafo mety be mihitsiny tonga dia velaro akity lamba ho anyity dia hipetrahana aiza re ary mipetraha aloha na tsy ondrio kitapo fa mitady ho zakany rivotra ane izy izany ao re zay
inona kiny lokandry ohatrany mazatra kia atody ve e ary nendry iny mbola tsy fantatro izay natao mamanay ato fa tonga dia nataony tao anaty kitapoko fotsiny sokafy amin'izay ary hoe akoho ny endasina kiny ato e tsara loka foana kindriry mioza ndao ifanakalo ary aiza ny saroliandria siko an'ity dia omeomeo atody koa ty ary ay ary ataovy kelikely fa findrandria ty amiko daholo ange izy izany e aoki fa efa ampianary eto mazotoa amin'izay ary za sady connecta kely ihany misaotra kia mazo tokondry olon'io ty jerendringa ty sary ty ao e ataovy mazavazava fa tsy hitako tsara ka tsy tsiana le bateria dia tsy maintsy atao maizomaizina ako ay mo fantatry miora ve io ve tsy mahefa le bando mitondra scooter iny izy rehefa mianatra izy mihitsy io e efa namandringa io namako ato amin'ny FB izy dia miresaka foana zany nareo rehefa maka-rivotra tsika dia miresaka foana izay ndriary tsy misaraka amiko mihitsy rehefa maka-rivotrako fa andefa MP kia any amin'ny FB nge zany fa amin'ny alina izay ny tena misera foana zany fa sady any ana aloha sakafo e tsy rehefa voatery sotro angamba izay ny landrina efa ny azy teo efa lany ka be dia be ki le MP tongaty dia tsy maintsy valiana daholo zany efa zao saika teny hoe aleo tonga dia atao hoe le devoir matematika teo iny izay indraindry nefa aleo ary aloha maki boky raha mbola tsy afaka indri ok ary tiako akity tantara foronina tao manjakadoritiry mioza zany iza moa nanoratra azy Révérend Maurice ra Samuel andringa kiny boky iny sa boky ny biblioteka ampianarana kitya ve zavatra tantaraina sa fahaiza mpanoratra amin'ny tantara ny tena kafizindry tantara fonina ary mioty mifameno zany ka fa ny fahaizana amin'ny tantara aloha ny tena manandanja amiko e samy mihitsy ny mpanoratra sasany angeky tranga iverina hoe tsy misy dikany akory nefa misongadina foana rehefa tantarainy fa ty tantara ty kosa aloha tsara be daholo na votoatin'ny tantara na ny fomba fitantarany ny fahaizan'ny mpanoratra amin'ny lalao ny teny malagasy amin'izany tena tsara zany veky fa manina marina aloha indriny tsy makaboky eo amin'ny biblioteka mihitsy sady be dia be ange ny tantara foronina somby tantara ao fa tsy toy ny tany amin'ny CEG ka tsy manam-potoana makina n'izany tsony kia fa ahoana kiry miora ka miboky téléchargeko ato anaty telefona ary tsy misy voavakiko na ny ray azako dia tahirizina tao inona fotsiny ao zany ka téléchargeko daholo fotsiny izay boky maliana aloha nefa tsy mbola nisy voavakiko na ray azy ve fa andao aloha atao amin'izay kile devoir teo ka tsy nisy niditra tamin'ny lohako mihitsy ingeky le lesonateur mioty indry kosa nge tao anatin'ny fanazavana mihitsy no ny heran'ny voky ka nisy ny antso ako efa nataoko silencieux le telefona fa hitako ihany le izy hoe mirehatra rehefa misy miantso ny indrira raha tadiavinako avoairany ka ety azavaiko amin'ny vetivety ka oka aloha inona moa lohatenin'le lesona teo calcul d'Anzer kia ndraso vetivety ary calcul d'Anzer jereo jerendry fa reo daholo le lesona nataontsika teo ao io Why eny tokoa jereo fa misy exercice be dia be miaraka aminy koa reto sambatra kindriry miora aleoki anatrana vao manao devoir ary miody ka misy banga koa mantsy ny lesona nadikako tany ampianarana teo dia fenoko koa zany aloha eny ary fa mioro ahoana aleo aki za mba andika exercice vitsivitsy amin'ireo anaty telefona andrireo mba ataoko any an-trano andraso aloha valiko vetivety reto message reto dia meko andri avy eo ny foniny aleo aloha adika ny lesona tsy vitako ankeo vao le devoir angamba anontaniana mioty rehefa misakafo atoandro fa tsy haiko mihitsy ny manao anazy ka le ty
Ary efa be dehibe kay messenger tonga ato fa tsy henoko. Aleoloha valiana vetivety reto vao mandika lesona ka. Manokatra FB mihitsy ngamba dia any ny valiana. Aloha sady mitsotsotra tsy ampandrinetsy ka. Kay, ligne daholo koa kay ny kama rehetra le. Tena totoafy indray zany MP zany a. Jirefa mila tsy haraka mihitsy aho mamaly. Reo nefa zao raha vao tsy valiana eo dia lazaindry zalafa miavinavina indray aho. Le tsy entsoraka sahady koa le bateria nefa le MP mbola tsy nisy voavaly akory. Lolo chargena dia sady mamaly le prise nefa rery akaiky ny varavarana ery dia tsy mahatakatra ety am-pandriana le chargeur. Dia hitsangana eto foana ary ve zany. Rovino reo voavaly. Aloha kisako eto akaiky ny prise eto rangaha farafara. So dia manaitra ny dada sy neny nefa raha vao manakisaka an'io eo. Le izy tia tsy zaka bataina fa tsy maintsy akisaka ako. Ary rankodoro fotsiny bataina rangaha. Izay mihitsy ny tena mety e. Atao eto amin'ny gorodona eto dia manao ladina tany aloha ny io aly. Tsy manina rangaha zany a. Zay ahay. Way, efa mifolo mahery kay izao. Ary toa mbola ligne daholo nefa ny akamaroa ny mpiara-mianatra aminay. Zany hoe mbola tsy misy matory koa zany ny ankizy. Tena tsy voadika indray le lesona marina. Efa minenina maraina izao nefa mbola tsy mifoha ihany le olona milaza fa miditra amin'ny fito. Aleo fo azoko an'iny fa sao tary eo ka. Miora tara ange dy efa minenina ange zao ry miory Oatra, fa inona koa no atao ndry eto amin'ny gorodona eto Tena natory maraina marina. Fa maninona ho any bataina maketra tiako dorindry? Sady nianatra lesona ary mama dia nafindrako teto aho. Eto ve ny mianatra? Misy latabatra natokana ho amin'izany ange iory miory Lesona ny téléchargeko tamin'ny internet ngele izy Lobaty nefa le telefona dia tsy maintsy ny chargena. Zaza mba andeha ingana ary miora hitako ange fa mbola en ligne ndry tamin'ny 12 latsaka kely mifoaza teo dia mandeha mio manafatary. Tratra indray ny laingako tamin'iny marina. Ka mama koa nge zany tamin'ny 12 vao natory matona hitana en ligne Loa verina amin'ny toerany loha tiako doro ty dia io mana sota areto ka. Io mifono eo ambony latabatra io ny sakafo ataondrinao. Sotra mama, andeha hisasa vetivety aloha ka. Ataovy ihany miaro tory milalao FB io nge Ary maninona moa raha mangataka volany amin'ny mama ividianako rallonge. Izay koa eo am-pandriana ihany dia afaka misharge telefona. Aleo aloha andeha hiomana vetivety dia rehefa mandeha mihitsy vao mangataka aminy ka. Ary aiza moa izy teo mbola ao amin'ny doshiny izy izay. Vao maika tsara mihitsy. Mamo, aiza ny goûterako? Jereo fa misy vola ao anaty poketra koa dia mangalao za mbola mandro. Mama, misy polycope tokony ataoko photocopie izay koa any am-pianarana dia saika angataka volany aminao Ohatrin'ny izany Betsabetsaka ihany le izy dia ariary zato ny manao ny anankiray. Alay vao izay tokony ho ampy ary Sotra betsaka ary mama. Dia mba ampiko hividianana crédit koa Eny Milamina indray iny loha.
tonga dia hividy rallonge za rehefa mirava fa tsy aiza ihany ary kiala miora efa minenina sy fefany izao menomenona indray nefa izy izao raha voalohazany andeha rehefa tsy tonga eo iny afaka 10 minitra ka za kosa ohatsy any akotary izany rehefa manao fanadinana e ha iny kosa eny izy fatana bonjour ndry salama kia mialatsika io adistory za efa saika andeha mihitsy a za koa rehefa tsy nanantena tratra ndritsonga efa vonina tsara izany ry io ie ka niary tory ny anatra lesona mihitsy angeniny tsy natafakoa tamin'ny marainy za koa kely fo maraina nianatra sady nikarakara sakafo nentiko a fa nanao iny ndry any nanampianenina namita zaitra dia tsy afaka nianatra amin'ny firika izao lo mandeha mafimafy any sao dia taraka tsy misy famantaranandro aty amiko fa jereo amin'ny telefonina ndriky a dra sy vetivety ary oay tena dino any an-tranoko iny telefona koa zany ve ie aleo mandeha mafimafy fotsiny sika fa mety efa latsaka kely izay ny amin'ny enina sasany ka ahoana e andao fa zalozandry mijaridony fotsiny ka ilaiko ngeky ilay finday ry mioty e raha riva ndraiky izy zany a tsika nge tsy maintsy mamono finday rehefa ao ampianarany aloha hiverina vetivety aloha ka fa ndry ty ve adala ary miora fanadinana nge tsika sady maninona e tsy tiako hitany ao an-tranoko iny ao anatin'ilay finday ka aloha mihitsy aloha hiverina vetivety e tonga dia mandeha ana fa hiazakazaka manenjika andrio ihany ahy e miora mety ange efa vadiny sekoly amin'ny 7-5 e ka raha hoe anao fanadinana kosa veky dia tsy ho ampidiriny tsy afaka miditra otsony ho andrira tsy amin'ny valo latsaka folo indray ka tena ilaiko any telefonako e andaoky fa aza mitapitapy eo a efa mifoloka izao aleo aloha ikarakara sakafo amin'izay feferafy izay mbelo dia inona nefa anao tao loka e aleo lay atody ao nao tao dia mba vetivety e ohatra ary to adino ny telefonina ny kiala miora tsy misy miditra amin'ny lohany angamba izay fianarany ihany fa any amin'io finday io foana ny sainy aleo aloha connecta kely amin'ity finday ny ora ty vetivety ahy e sady hijeren'ilay kiraro tiako be ao amin'ilay page braderie ao koa amin'ity mazava-beny sary hita tsara mibika an'ilay kiraro amin'izay ohatra ary to tonga dia ny compteny miora no misokatra aleo hoe jerena izay zavatra tena taon'ny kialan'iny ato aloha haka toerana ny hevitra mihitsy a dia jerena daholo zany hoe manova photo de profil foana zany miora raha izao zavatra hita eto amin'ny journal neto izao ka inona nefa nitanjony amin'izany izay azahoana j'aime sy commentaire be dehibe fotsiny hoe jereo fa misy samy mitovy fitiavana eto amin'ny commentaire ny lehilahy sasany miala tsy ny ary miora fa fantatra eto avokoa ny momba anao an'io message indray aloha izany fa efa hita daholo iny ny commentaire sy ny sary rehetra ary lehilahy mibetsaka miserasera amin'ny ato izany fa iza nefa ny tena sipany amin'ny reto e to mitory fitiavana sy mandefa bizo daholo izy rehetra hoe aleo dia connectena amin'izay ty dia hijeren'ilay kiraro ao anatin'ny compte koa ka ho sahiran-tsaina amin'ny olona miala sakany eto fotsiny hoe ho jerena vetivety koa ny sary ato anaty findainy mino fa tsy maintsy tehiriziny ato daholo ny sarin'izay bandy mifanerasera amin'ny vantana andriamanitro fa ino ny ty ataon'ilay zanako e very amarina ay ve sary toy izao nao ilay nikialan'iny sy tehiriziny amin'ity telefoniny ity e
Ohatra efa am'roa folo latsaka izao nefa mbola tsy misy sakafo mitokona akory ato. Aleo aloha isolakanjo dia andro vetivety aka iandro izay tsy hanao ve. Tena kaiza izany olona amin'izao. Ny trano mikady-potsiny, ato an-trano tsy misy na dia rano mafana hosotroana aza. Sa variana amin'ny telefonina ao anevitra ao indray. Aleo hoe jerena. Dre, ay ve ato ianao e? Rambelo. Fa inona fotsiny no ataonao ato ry oly a? Ay, efa tonga ianao. Lozanao milalao telefonina indray dia tsy masaka hatramin'ny anina. Ka inona e? Ary inona mahendratrendatra anao eo? Sary tsy misy ninninona Rambelo a. Eto aty ny telefônina. Eto aty. Mifona re Rambelo a. Dia ho torotoro ty androany fa ty foana mampisolana Rambelo a. Mifona aky a. Mifona Rambelo a. Inona ny fonanao e? Ototika. Fotsiny ty zao dia zao. Le an'ny orange iny fa tsy le ahy e. Mamelany eloko Andriamanitra fa nentin'ny foko loatra. Tsy voafehako tsony ny atezerako. Manitsakitsaka ve ny vadiko e? Sa inona na mahamahana azy teo iny? Ka aleo tsy totoina amin'izany ny saina. Hatramin'izay ve izy tsy nanao an'izany dia antitra indray vao hisarigaigy. Tena tsy nisy natokana mihitsy kizariny io tamin'ilay fanadinana teo iny. Fanadinana mora kely iny koa ve ki? Marina e, ka nikorotana bengiky izy saiko dia tsy nisy tadidiko mihitsy ilay formule no iray ary. Izany ve? Le exercice nalaiko tamin'ny telefonina andriany angery ny nanadinana antsika ireny e. Tsisy niovana na dia chiffre iray aza. Ka efa hoe tsy nisy haiko. Nadikako fotsiny ny sujet dia nateriko ny feuille. Finina aloha no nampikorotana ny Saint-Riton e. Le telefonina diny tany an-trano ve? Tsy haiko tsony kia. Mandrosoa trano aloha kiry miora. Tonga mantsy. Loka izaho ody fa maika hijery an'ilay telefonina ka. Eny ary raha pitsondray izany. Velomaka indria. Baia. Raha sanatria tamin'ny dada ilay sary ao anaty telefoninao dia asa fotsiny ngano. Nemy izy mba azo fampiresahana ihany raha izy no mahita azy fa raha dada sady efa tonga ao trano mihitsy izy izany. Hitany dada nga izay telefoninako izay? Vao tonga vendry dia telefonina no anontaniny. Ka adingo teto ilay izy dia so nisy nahitako. Atahoranao isangalatra nga? Tsy izany fa sao dia mifangaro amin'ny entanany dia simba raha voatsindry. Any amin'ny reninao any jereny. Izay vao miverina eto an-tanina saiko marina. Tena tsy te hifanatry tava-mbelo aho izany. Menatra noho ny zavatra nataoko aho. Raha olona mpamono vady angambom-belo efa maty ny atak'izay. Hitako tena tezitra mafy mihitsy izy anokeo iny. Mbola tsy nahita azy niakatra afo toy iny hatramin'izay ny vadianay. Ahoana kosa moa izy ny tsy ho tezitra e? Izy avy miasa indray ve ny nandrehitra afo? Tena tsy hamerina n'ito ireny intsony aka. Neniko tongotra aman-tanana ny vitako. Aleo aho hifona aminy ka. Ny eloka hibaboana ho ny mody rariny. Mbola manao zavatra nga ianao Rombelo? Fa ahoana ry oly? Misy zavatra resahako aminao vetivety. Ento ary ny resaka ao e.
mifonarim-belo tamin'ny zavatra vitaoko taminao rehetra hatramin'izay a tsy ameriny intsony akia Julia ataoko ahoana moa ny tana alahelo na atezerina aminao vady andefimandroko ka betsaka loatra nge ny adisoana vitaoko taminao tsy misy olona tsy diso izany eto an-tany Julia izay tsy miady raha teo ny tolo olombody fa izay tofo mpamosavy misaotra rimbelo ny any ankatahako aminao fotsiny dia izao hoe ahoana rimbelo oka tsy isika tokony hanandratra indray no hanetra niny vavitokantsika iny ka ao anatin'ny taonany mialasakana kosa nge izy izany no mahatonga azo sahasato izao angamba fantatro izany Julia fa miankina ny fitaizana sy ny fitondrantsika ray aman-dreny ihany no mety ampiompiefy azy na tsy marina aloha izany fa zao rimbelo ahoana ke saika nafeniko ihany izy tia kanefa to tsy mety nitazonako azy ho asa miretrika inona izany Julia misy sary tsy fampiseho masoandro ao anatin'ny findainy miora ao sarinizy ary sary inona sariny ka sary manaingy azipo mampiseho nono ny mitranga lela sy ny sisa amin'izany tsy lasaiko tsony zany ve dia ataon'inona hoany izany sary izany aparitany ho hitan'ny olona ao amin'ny fijerim-bahoaka io re ao anatin'ny FB dray dia inona hoany ny tanjony amin'izany Julia inona moa fa tsy izay azahoana commentaire sy j'aime be fotsiny very azanako marina losa rambelo zao aza ataonao fantany hoe nilazainao tampoko ny fisian'izany sary zany dia tenenao ampahatsorana fotsiny izy rehefa miresaka nareo mianaka dia asay fafany daholo izany sary rehetrarehetra izany teneny koa izy tsy hanaparitaka sary any amin'ny Facebook izany ntsony aleo pitaka amin'izay ty ralonge ty aloha fa tsy zay anga zao mba eto ampandriana dia afaka miconnecta fa tsy voatery mibatako dorontsony aleo aloha valiny reto messenger be dia be reto ka vany amin'ny mahefy ty voalohany eto ty izany anazy daholo koa notification ato ny gemeny daholo ny sary sy ny publication nalefako tato ndao mba hiarana lazy amin'ny talata riva raha mazoto ndry ohatray fa nga tsy fantatry mahefa fa manao français adiny 3 izay talata riva izany aleo fa liana an'izay mihitsy ka iny fa namaly sahady migitrika kely tsika dia makany amin'izay toerana tiandry ale mandeha moto tsika amin'izay dia ahoana re izany mbola tsy nataoko hatramin'izay nianarako anefa izany hoe migitrika izany dia mbola tsy nataoko hatramin'izay niainako koa izany mandehandeha moto miaraka amin'ny lehilahy izany dia andeha ho aiza nefa tsy hitako mihitsy izay toerana mahafinaritra azo hitsangatsanganana ity ka aleo anontaniana izy sao dia mahita toerana aloha riva be any nefa dia ahoana tsy hoateriny amin'ny moto ve iny fa namaly aleo makeny ambotry manjaka ary tsika eny misy resto bar azo irefena tsara dia ahoana re izany aleo rangahy ekena fa izay lalany any lalany tena restory ao ndraiky alan'iny marina alina tamin'ny fanaovana Facebook angamba dia tsy tafafo maraina tsony aleo foasina fa hotary eo indray iny miora mifoaza amin'izay fa hotary eo ngenao fa mifiry zao ry mama efa mininona latsaka fa efa ny ange zao ohatray arina koa ty fila lavabe tiry miora prise multiple mama fa tao inona eo io
iareta tory anaovana Facebook. Mama kosa e, tsy maintsy izany foana kosa ve? Ka atao inona eo ary io e? Ary taiza moa ianao no nahita vola ny vidianana an'io? Valio ahy e! Iza ho any nividy an'io? Le vola nalaiko hoe anaovana photocopie no vidianako anioko. Ay kosa! Dia aiza le photocopie? Ka tsy natao indray le izy fa nomeny mpampianatra version elektronika fotsiny. Ay! Fa manana telefona mahavaky an'izany daholo ka hono ny mpiara-mianatra aminareo? Izay tsy manana ihany no tsy maintsy nanao impression. Zary miora aza mba anaovana lainga marivo-topotra toy izany a? Ka mbola maly ihany ianao. Zao miora, rehefa misy zavatra na vola ilainao amin'ny fianarana, dia teneny mivantana aminay fa aza atao akolaka ohatr' izany. Mazava? Eno mama. Ary mandehana amin'izay mio manafantara eo e. Fa maninona ary mama no lasa masika be amiko, sady lasa entitra be izany izy rehefa mananatra. Aleo aloha aniokom-bary fa hariva eto ihany ny andro ka. Aleo le gazy any anefitra nampiasaina fa kamo be azy izany andrehatra charbon. Tia koa moa mba vetivety. Zay ohatra ary aiza indray moa le telefona teo no nataoko. Najanoko any ambony fandriana marina kay. Aleo aloha alaina vetivety dia miconnecta mandra-pamasaka ny vary ka. Mba asio fetany ihany ny filalaovana n'iny telefona indry miora. Tratra marina. Tsy atanto tsy alina fa iny foana. Na ny masonao aza arary amin'iny a. Lolo andaingana. Mianatra lesona ary dada? Mianatra lesona ve ianao dia telefona no eny an-tananao fa tsy kahe stylo e. Ka alaiko sara ny lesona amin'ny kahier dia ato amin'ny mianatrako. Sady misy lesona sy exercice be dia be ny téléchargeko tamin'ny internet koa ny ato e. Dia afaka manao exercice eo ampitsanganana amin'ny alalan'ny finday koa zany ianao. Raha iny kosa aloha dia tsy maintsy manoratra e. Miora, izaho miteny aminao fa tsy ny fianarana tsy enjery sy famakiana lesona fotsiny akory no ahaizana. Ny fanaovana fampiarana amin'ny exercice matetika ny tena ahombiazana. Eny e, marina aloha izany. Sady zao a, tsy mitovy velively ny fifantohana manoloana ny écran sy ny ravi-taratasy retsy a. Hafa mihitsy ny mianatra amin'ny kahier misy ny soratananao zany. Ka soratanako ao anaty kahiako ihany angery dada no alaiko sary fa tsy mindrana kahier anankizy akory e. Zao ary, andray ohatra akaiky dia akaiky amin'izay efa iainanao a. Hoe ahoana? Mitovy anaka ny baiboly taratasy sy ny baiboly ao anaty finday. Tena mitovy ka. Ny soratra ao anaty baiboly ihany a, mivoarakitra ao amin'ny application ao anaty finday. Manatombo kokoa aza ny eny ao anaty finday satria sady mora karohana ny zavatra ao anatiny ny maivana sy mora entiny e. Azo vakiana amin'ny toerana sy fotoana rehetra ihany koa. Ay, mba mety firisan-jaton'ireny milalao finday ny anaty bus sy eny an-dalan'ireny ary mamaky baiboly aminao e. Ka raha izany kosa aloha tsy manakavaly aminao e. Hitanao zany. Sady dada ihany ange no niteny tamiko tamin'iny fa misy sehatra sy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra e. Tsy zany anaka ny tiako hatongavana fa zao e. Ninona ary dada? Mitovy ve ny aim-panahy azon'ny olona mampiasa baiboly tena izy sy ny ao anaty telefona? Tsy mitovy kosa aloha e. Inona ary mahasamy hafa azy aminao? Manana fifantohana kokoa mampiasa baiboly tena izy. Satria zavatra masina sy manan-kasina no eny an-tanany. Fa nga kosa amin'ny finday tsy misy asiny amin'ny dada ka. Misy asiny, fa ny fahamasinana isalorany retsy ny samy hafa. Ai. Dia toy izany koa io mianatra io ry miora. Hafa mihitsy ny mamaky ravi-taratasy. Tsy hoe tsy misy dikany akory ny tahirin-kevitra alaina ao anatin'ny finday a. Ao aza ny tena hitana betsaka sady vetivety dia hita. Saingy tsy izany ny lahara-pahamehana aminareo tanora ankehitriny. Batao amin'izay ty varinao fa efa may ange izany e. Marina. Ary nanomboka oviana indray moa ty mahandro sakafo amin'ny gazy ty e. Natao ampiasaina rehefa maika ange io fa tsy noho ny akamoiny e.
tomba tafafo maraina be tony sambasamba aiza kosa hitako dia tsy mba hivoatra mihitsy izany ny olona amindry mama efa miditra amin'ny firony ianao io androaky tsy mianatra izay ka vahoana mizara bulletin fotsiny androany ay tokoa moa dia inona izany mampifo maraina be anao toy io ka tsy mbola mivaly izany raha ho aloha indrindra ka tsy nahita tory mihitsy ary mama dia aleoko ny ala tao am-pandriana fa tsy salamangandry sa inona ny tsy nampahita tory ianao tsy haiko e zara rankipy ny masoko alina misy zavatra mampiasa ny sainao anga tsy misy ka le bulletin alaina rehefa avy eo izany tsy nahatafandro mandrendry taoko avy aloha tangosa reto anany reto fefa eo ihany dry e ary reto ovy reto nga tsy voasana aleo reo atao lokarariva ka ty ananontino atao fangarony hoen'io atao ratoandro tsy odiany ankizary miotoka fa ahoany fangandry nangalatra sanany inony ka tsa e courage indriva mbola azo arena amin'ny deuxième sy troisième trimestre ange io e ka ilana somiany ray aman-drenina mpiantoka ange ty bulletin ty e fanga kosa tadiavindria feniny tsy za mihitsy ka dia tandremo ary fa soa ilay mpanangalatsony ihany mioty za kosa veky voalohany teto amin'ny distrika tamin'ny BPC ka rehefa nanao ny tsy ambinina moa atao ahoany e dia ahoana ozindrimy mety ho fihetseham-pony dada raha mahita ny notiko io ka lazao azy fotsiny ny antony dia izay e inona ary ny antony ho lazaiko aminy eo ampikizary mioty ka tsy hitako anie izay anampianandria amin'izany e ena re aleo tsy injaiko izay nafafiko aloha androny iora tena mialatsinkia mifona fa ohatrany hoe manarandria amin'ny ady sarotra tsy misy tsindry mihitsy ka izany ny adalako ihany natonga an'izao mandrosoa aloha atao trano kia aleo aloha za odika amin'ny manaraka indray kia veloma ary dia mahireza kia misaotra efa tonga ao trano mihitsy izao dado dia inona re izany no ataoko e oranga andeha fa izay lalany any lalany odry ary to tonga sahady anga tsy nianatra tsy nianatra izay ka ay marina moa eny zara bulletin ie aleo aloha isolakanjo vetivety ry dada miora ahoana ry dada eto aty hoe ny bulletin anao rehefa avy misolakanjo ianao io ary le fanahiko za efa mba valy ery hoe tsy anontany an'izany dada ty ho tena loza marina dia hitondray stylo any ara mila asiana soni ty ry dada aiza hoe andriamanitra ianao hoe fa ino ny tia nataonao anaka valio afa azy irozanao mitanondrika fotsiny eo hoe misy olana anga sa tsy misy olana ka fa mba nanao tsy nambinina fotsiny angamba miora jazakely vao maly ka tsy ahalala ny setroka sy ny tomany efa nandalo fahatanyorana toanao koa ange ahy e tsy misy ho afa dada koa tsy minomihitsy miora avy aloha ianao e miora inoko fa efa fantatrareo mianaka ny anton'izao dinika ambony latabatra izao endry dada sady efa ela koa ny tsy nisy toy izao tatanatin'ity tokantranotsika ity ndray mandeha ao anatin'ny tababolana angambosika no mba tafaraka amin'ny sakafo eto ambony latabatra ohatran'izao marina aloha izany amin'izay indray samy mamonjy ny efitrano ny avy atrano izay mahalany ny anjarany ka mitodika aminao ary miora izay mivady mantsy ena ry dada tsy misy fifaliana ho an'ny ray aman-dreny mihoatra noho ny mandrefa mandeha amin'ny lalana tena izy ny naterany anaka tsy hoe mizotra amin'ny lalan-diso akory ianao fa enatra ho anay ny fihetrenao alahelo ho anay ny tsy fahombiazanao
manetry ny voninahitra ny toetra hitafianao ankehitriny. Marina fa miroso amin'ny taona ny fahatano-rano ianao, kanefa aoka mibatsy ny firedaredan'ny afim-pahatano-rano ao no andoro ny lamba ho tafianao rahatr'izay anaka. Ka lazao aminay mivady izay olana na sakana tsy nahombiazanao tamin'iny 3 volana voalohany iny anaka. Ka tsy hitako anesy lasaina aminareo e. Lazao akery mora, tsy misy maninona andringa akory eo e. Ka tsy fantatra angery mamy. Zao ary, iza ny lehilahy manadalanao any? Tsy misy hoa. Ka inona fotsiny ara no nahatonga anao niemitra be toy izao e? Mandehana alohanao matory anaka. Dinio tsara izay antony. Ny alina mantsy mitondra fisainana. Odry miotia. Way, manao dada miora? Salama tsara kia. Mandrosoa aloha e. Dia mipetrapetra tompoko. Misaotra. Ary nakaiza ny reninao? Lasa niakatra ny Antananarivo izy. Ay, dia inona no ataonao rery ato ka? Mamaky boky efa miandry amin'ny mama tonga avy any vao misy zaitra tao. Tsara zany anaka. Avelako vetivety aloha ianao fa andeha hanao kafe ho anao hooko izao ka. Tsy aharita nge fa antany zavatra fotsiny. Hoe ahoana izay dada miora? Zao ry miotia. Eny tompoko. Ianao ny namana akaiky indrindra amin'ny miora. Inoko fa mahalala manontolo ny fiainana ianao. Lazao azy zavatra fantatrao fa sakana amin'ny fianarany anaka. Aza fenina mikora misy lehilahy manadala azy any ho any. Ka aza nafenanao mihitsy ary miotia. Ahoana re zany e? Aza matahotra fa tsy fantany hoe ianao ny lazan'izany tamiko. Tsy any mihitsy aloha ny olana ka. Fa ahoana ry mioty? Zao rery dada miora. Miananao anaka. Tsy olana amin'ny lehilahy zany ny amin'ny miora fa hafa mihitsy. Inona retsy? Iny telefony iny ny tena pozina nandrotika ny sainy. Zany ve anaka? Tena lasa niakindota teraka tamin'iny izy dia izay no nampivily lalana azy. Andray, maty azy zana. Marina aloha fa betsaka ny lehilahy mifanerasera sy mifampitory fitiavana aminy saingy tsy dia sakana loatra ireny e. Ny filalaovana n'iny telefony iny nge no mandany ny akamaroan'ny fotoana amin'ny miora e. Eny e. Tsy andran'izay atongavany fakandrivotra anaovana Facebook. Rehefa misakafo atoandro koa izay mitany any havanana mitazona sotro dia ny avy milalao telefonina. Adiny iray mahery voalany ny farany. Marina hoe retsy. Dia efa nitantarany tamiko koa fa amin'ny 12 alina mahery foana hono izy vao matory rehefa manao Facebook. Misaotra anao ary miotia. Tsy nampoiziko zavatra no heverina hanatsara ny fiainana mihitsy no nanimba ny sainy. Efa saika ho any aminareo mihitsy nge ary dada miora fa ianao moa izany no tonga aty. Zaho mantsy tsy no miora mihitsy rehefa mba miteny azy. Misaotra indrindra retsy Fa zao kosa aloha e. Hoe ahoana retsy? Mbola tsy tena tafaroboka any anatin'ny ranom-potaky ny falitony izy. Mbola azo atao tsara no misitona azy iverina sy manoro lalana azy. Misaotra retsy mananamana tokoa izy manana andry Tsy misy fisaorana rery dada miora. Ny zavatra fantatro fotsiny no lazaiko anao. Miora. Ahoana tompoko? Avy eto akaiky eto aloha ianao vetivety. Ho avy ary dada. Dia asaivo mankaty koa reninao azafady. Nampiantsona ianao? Mipetra vetivety aloha nareo mianaka. Fa ahoana rambelo Mino fa efa nandinika sy nitsakotsako tsara ny resaka ny fanaovantsika nareo alina. Eny ry dada. Zao are. Rehefa nandinika sy namakafaka tsara dia fantatro fa ny fiankina andolo ohatrany finday ny poizina nanimba ny fiainantsika. Tsy zany kosa ary dada. Tsy ny any miora ihany fa ny antsika mianakavy mihitsy. Za tsy miteny hoe ratsy ny finday
fa ny fiankinan-doha loatra aminy tsy mety. Avelao kosa aloha mba ity. Tsy fotoana ny fanomezan-tsinitsony zao hoe efa fotoana tsy maintsy andraisana fepetra ka zao no izy. Eno ry dada? Manomboka androany dia tsy maintsy ferana ny fotoana azahoana mampiasa finday ato an-trano. Tsy misy mahazo mitondra finday any am-pandriana ntsony sika telo mianaka. Tsy azo atao koa ny miray latabatra amin'ny finday eo am-pisakafoana. Dia ahoana? Aza tapahanao aloha ny teniko hoe ho anao ry miora. Eno ry dada? Tsy andraranao tsy hitondra finday any am-pianarana izay. Efa niainanao sy tsapanao raha teo ny voka-dratsy ny fiankinan-doha taminy. Anjaranao anaka ny mandanjalanja ny fotoana tokony ho laniana amin'ny finday sy ny fianarana. Eny fa na dia any am-pianarana aza. Miezah fotsiny mandresy ny fakapanahy amin'ny endriny rehetra. Misaotra ry dada. Ny any hafatra dia izao. Ny fianarana anaka atao lara-pahamenda rehefa manokatra finday fa tsy zavatra hafa. Ho anao kosa ry Oly. Ahoana Rambelo? Oka mba ho fitaratra tsara no entinao eo anoloana n'io favitokantsika io, fa tsy sanatria no fanohatra amin'izany. Menatra anao Rambelo famofona. Ny farany indrindra dia ity raha misy zavatra ataoko tsy zakanareo mianaka, azako bonina fa sao sanatria anjary afo andorany lambany ty akohona kelitsika ity. Trafokena ome maleminy ahy indry izy mianaka ka ambava misitraka ampomaka telona. Narainao teto amin'ny radio Madagasikara nandritra ny herinandro iny. Poizina. Tantara mitohy nosoratany Andriamaefa Michel. Ireo namelona amin'ny tantara: Nusia no miora, Daniela no mioty, Sophie no Oly, Alain no Rambelo. Nandray feo Antonio Rasamulson. Manatodosa Sophie Ravelo Manatsoa.